Allô madame Sissi, zaho madame Pierrette. Na hanao madame Pierrette han, na hanao madame Pierrette ha, na pirate sy raharahako. Za ka tokotokavonareo. Matoa anao mahay gn'agnarako da hanao zay service clientèle ma. Amin'ny question bête isan-karazany anagnanagnanareo amin'ny tegna nefa tegna mitaky ny touche tegna nareo sy re. Zaho da ka tokotokavonareo ka occuper-vanareo ty ligne téléphonique ty satria zaho mandigny asa misy offre d'emploi agnagny. Lasa hanindritsindry gny vitako eto nareo. Hum, zaho tsy service client ny Telma fa zaho madame Pierrette. Ah, zaho ame asa anao. Oh, madame Pierrette, ah, madame Sissi, oh, ah, vonona. Afaka mandalo ve pour que je te mets au courant, pour qu'on fait le prise de contact quoi. Ah, zaho da tena fa vonona aho na amizao de amizao aho moi j'arrive hein. Sady comme vous dites hein, mila mila au courant mazava ho azy prise de contact sy maintsy mandalo zaho a avy zaho zao de zao. Plongeur zany le asa? Eh. Ah, ah, sy raha magnahy. Sy misy asa ratsy zany mangala sy ny raha zaho fa nangataka amy Zagnahary lo zaho sy magneky an'ity asa tiky da ohatrany hoe zaho koa matimaty tsiriry. Mba sy hamosagna anjely Gabriely miambina anahy. Fa misy masque ve azafady? Eh, tsy misy da. De hanao ho nizaka anahy hoe mila manao prise de contact asika, mila ampanao anahy au courant, ny jironay tapaky. Da fa teo zany ny prise de contact afaka atao koa anao. Non, tsy resaky prise de contact hein, fa tena miresaky fa tena sy le prise Ty de rallonge contact ty zany tsy mihitsy. mety. Ah, tsy mety. Ino zany ny tena tadiavinao? Jiro sa tsy jiro? Tsy jiro fa miresaka avao. Ah, fomba firesaky zany le raha? Eh. Ah, eka, ndao moa. Zao hoe ty masque anao ty ohatrany tsy mety aminahy fa aleo handeha hondy an-tragno agny heky sy hahafaty anahy bonheur ty masque omenao anahy tiky. Misy bouteille ao a? Eh, anaty cuisine igny misy bouteille de gaz. Bouteille gaz? Eh. Mbo hanao prise de contact saloha fa handeha hody an-tragno heky aho. Tsy te hanam-bola. Manjoso. Azafady amle fahatara nanao courant anao fa tena embouteillage gnao madame vonona aho taho hiasa hi-plonge. Langouste sa crevette ny tany aminao sa valahara? Oh mon Dieu. Esorina aloha le masque anao ty. Ah, hagnafaka an'ity masque ty sy posy ihosy ny masque hinao anazy sy ho sy hoaniny eo ty hahafaty anahy madame. Mahasoa antena zaho sy mila oxygène bouteille gaz zaho nomenao anahy eto. Tsy hagnafaka an'ity aho sy miala eto sy rasta. Au travail. Mety. Mandehana mandeha. Zay zany. Zay ny investigation anao. Hanao mahita olo mazoto hi-plonge entre les requins et les dauphins halanareo tampoky koa. Sa aleoko nandigna appel iny Telma. Sy plongeur kegny raha tadiavinao io e. Ka plongeur hanasa lasety. Ah ah, madame be nareo zao tsy vitan'zaho hi-plonge zany fa bo hi-plonge miaraka amin'ny lasietinao koa. Ho sasako andriaka agny zany ny lasietinao satria iza hanao? Olo sagnagnagnagna manahaka an'ity ho. Mipaliava anao fa sa hahita olo hi sagna ho sagnagnagnanao manahaka anazy sy azonao. Nio zegny farany volako tao nitosako havidy an'ity masque ty. Ndra ty masque ty mbo tsy aviko. Ty, ty maha izy vadoroaiko ty. Nahafonao le tsy manjary. Ah, zaho etoa io fa ilirany lagy. Ety tegna io fa mifoky taratasy. Ety no azy. Jajala vitiko briquet tsy misy. Toka tokavo ahy tsy le sisi. Volagno sisi. Minjamajala amy sisi tsy tsika sady androany zo mampahirevy kelikely tsika. Problème tsisy tena misy vava. Tena tsy laitra. Ha, ty vavany sisi koa zalila tena lava. Mila mettre ruban mihitsy hamaly question kelikely anao. Tsy raha manahy. Tokavo, tokavy. Iaho tsy raha misy crédit sasy. Tsy haiko crédit-ko tamaly zay ohatrany niantsoako polisy valy crédit-ko maly zay ohatrany niantso 18 aho anaty nahody an-trano. Ha! Zaho mamo miantso polisy io. Ah. Izaho valy ty mamo sa? Fa maninona? Misy raha tsy normal le aminao igny. Ah oh. Inona ndry? Tsy loza valy. Laha ho mahita tahinao raha mahita anao. Ah, tsy mazana. Oh! Oay le ty tay amin'ny namany kosa zany a. Ah, botay agny hitako tsy mahita amany. Tsy tsy nomba nifoko potara avao. Aha. Antsovay tsy eo aho sisi. Zaho zao a mila mifoky indraiky la mipoly amin'ny place ny ty saiko. Manahoana ndry sisi? Manahoana manahoana ny tainareo ino misy ino? Lasa tantely magneno akoho nareo miantso anahy. Za fa hainareo fa mifoha amin'ny efa sy mandeha miasa. Misy ino? Fa manina lo miresaka amiko nareo a da ho mahita tay avao. Problème nareo agny koa zay zay hitanareo agny tsy haiko. Vainy mamo raha fohinareo koa nareo zay ko mahita raha isan-karazany. Zaho tamindraiky teo zay koa. Nitikirany andamosiko atahoako aho. Fa nao ahiny ho cheval zao aho hitany ko hitikirany andamosiko ato fa godro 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 hagnatitra anazy hody baka amy boaty agny. Azafady, fohinareo avao raha tsy zakanareo. Ino raha paliavinareo? Ino? Hanambotsy vola aminahy atiky? Eza, eza misy fagnambora vola? Hmm? Meo anahy ny adresse exacte misy toera hanamborako vola zay. Ho samboriko anareo zay vola zay. Samboriko, samboriko da homeko anareo satria mora aminareo manko hoe ah, ana mpanambory vola kely aky. Tsy raha manambotsy vola, mikosoka aho eto, miasa aho eto vao mahita vola. Hanareo miasa miavognavo fahatany. Tsy nomeko asa sasa lamba hanao teo. Nefa bebe geste anao ahafahanao baraka koa patron-ko ampanasana ny ge hainao haliniko raha nizakanao ny patron-ko. Ny ahafahanao baraka ny patron-ko fa ho t-shirt zao ny silipon'ny patron-ko. Zao se da tsy hahavoaroaka anareo. Vao hoe ampisambory tsy misy tsy mahita vola sambosamborina aho. Ndeso agnasagnanareo. Behivavy ndeso ty telefony ty Malisa. Ka tsy ho volagny valy. Hmm? Vandy sa marina? Ty haben'ny silipon'ny patron le hoy t-shirt igny. Eh, manjoka akaiky. Amizao mitovy aby avao ty prix na kelikely na bevata. Aleoko miasa amin'olo minsimintsy. Fa hitanao tsara le tareko zao? Hein? Ahoana? La mbô iha teo iny avao ro nihitako. Tokony sisy tokony laha mifamayta tsisy aho la mahita raha hitako aminao. Shh. Avelao tsy aho hatory. Meo raiky amin'ny feu d'artifice aroy ho fohiko amizay mipody amin'ny place ny ty lohako lafa tsy misy sigara ty ato. Loza fa ho mahita tay aho la mahita anao. Eka lahy ho ty tompom-baly nahita ty menimeny injara vehivavy. Matetiky moa tegna tompony io tsy raha be resaky fa mpangalatsy io kea ro mafy keakeaky. Resaky tsy valia zao tsy mahafaty fa valiako ty anao satria mandatiraty. Iha mipoera fa cadeau ny azoko ny azonao. Place-ko valia place-nao. Tsy place présidentielle ka ho lany mandat. Iha ro sahira lava te hilitsy candidat. Sahira iha mipay financement lafa hi voyage Fort Dauphin Toliara iha bo miaraka amy Sadam mandeha camion. Zahay mandeha Tsaradia na matetiky annulé io tsy maintsy mandeha na Anjoany na Abiré. Iha sahira amy ty resaky Saint Valentin. Zaho sahira handeha amy banky fa latsaky volanay tamy le 20. Mizesta iha fa 364 jours ty ahinao. 365 jours le atranoko ao avao hoe matory ka hatraka amizao. Ty mpanary fako mandalo indraiky isaky herinandro. Ty aminao ty fako aria isan'andro. Le bokako hoy Big MJ. Tsy renay jiro tapaky izao, zahay mana groupe tsy mampiasa labozia. Volagno ty namanao mpisikilo Facebook-ko reo fa profil verrouillé io ho deverrouilleko mba hamoramora ty asandreo. Trop ty fitsikilova ka miboaka amy ty suggestion-ko. Laha tamy page iha fa nahazo batra, raha raty valia ro aha champion. Cette personne ry Facebook pourrait être votre ami. Le melaha lavitsy ahy, le mandangy. Zaho vady an-trano, iha vady an-tany. Pourquoi iaho ro hitomany? Hum. Ranomason'ny manahira ty nameno bidon. Tsisy raha mitete, tsy mipay mouchoir aho, tsy mipay chiffon. Andakoro zao ty place-n'amboa. Iha sahira amiko io, miavia mbatoa. Mihinana la mahita, fa valy mpanjato zao tsy ombia tsy ho hita. Io resaky tsy mety vita. Mieraha le ka manao ho hita, eo ty tantara vo tena hanahira. Na tohato na hamaray, la ataoko ty fandiniha, iha ro tena sahira, ka tafidelira. Olo mieritseritsy Zagnahary, alohan'ny hatory lafa mifoha, iha mieritseritsy ahy, le mampalahelo ahy koa. Mamalia laha hamaly. Fa ty taim-bavako toy koa tsy ho lany. Oh ty porteur to angao nareo entako za nijotso tomobily ary sy narosonareo ny entako fa ho avy fa marina to vandao tosika tosika madame sy mila tosika madame avy ko entako. Bonjour, ho akaiza ny vol-n'i madame? Dregny soutien-ko sy vita petaky. Vol makaiza manao akory iny kay nifohazanao maraindray vol magnaia? Tananarivo Fort Dauphin. Fa tapitry enregistrement madame. Tapsy, tapsy manao akory io? Seritseretinareo ty vol nareo décollage à deux heures du matin ty, embouteillage be ny nialako lasa tam ville agny. Tsy possible embouteillage madame à minuit. Ty manahaka ahy kay, raho le tsy hiala eto alao tsy mi-décolle miaraka am boiny igny raho. Tsy embouteillage. Hanao mahita anao? Hainao iza miaraka miboaka anao à minuit mampisy embouteillage? Miboaka aby zay vorondolo amty tanà ty. Miboaky ny mpamosavy, miboaky ny mpangalam-badin'olo, miboaky ny lolo, ny chauve souris sy ny tariny, embouteillage be, tsy fantatsinao miboaka koa ny mpivavaky maraindray, tsy fantatsinao na hanao rozery na hanao raha hafa. Zaho tsy mety fa zaho tsy maintsy miarpa. Je suis désolée madame. Izaho no tena désolé, izaho no tena désolé fa zaho koa tsy hiala, zaho da ho eto avao. Manino nareo no fataragny bô ino nareo ah tompoko lahy sy tompoko vavy miala signa nene eka avao ho tegna avy miova le ah tompoko lahy sy tompoko vavy me eka koa ho tegna sy nisy désolé sy nisy ino fa da magneky avao da fa tournée zany zao manao raha désolé ho anareo da tapitra amizay tsy misy tapitra amizay fa za tsy maintsy mandeha aho. Zanako zao nahazo tsy haiko tamaly zay niboaky ny baka afaky zay sûr fa afaky zahay tsy maintsy manao fety mila mody aho. Tsisy embouteillage teo zao nisy collision entre mpangalasy roa zao mifampitapon ireo da collision be nandregny constat ny tompotragno amy halasiny reo zao aby tsy hampisy embouteillage igny amity lera fizosoa minuit ao. Madame. Mangina eky anao fa miantso zanako ty. Allô, oui avotra. Fa amin'ny aéroport aty ka ino toko tongavanao naha amy 12 io? Nivaliky résultat ny baka. Nanao akory en poche. Tsy afaky zany hanao. Nofa tsy en poche zany ny bakanao da nagnaia? Ha? Sangasangananao anao nameno poche. Ny ray aman-dreny rehetrarehetra zay agny da diplôme en poche, bac en poche, en poche da gnanao nagnaia? Mbô sainao koa miantso anahy amizao fotoana fa tsy dignasanao maraindray miposaky sao masoandro io fa mamparary ny foko hanao. Tsisy ilana anazy, tsy azoko nanovagna agnaranao avitry. Tsy avitra anao, tsy mety ho avitry mihitsy ary mandrakizay. À nous deux madame. Nizakana madame le pilote i hoe misy problème kely da afaka ataonay le enregistrement. Simba zany ny avion nareo zay avo halefanareo amizay. Miala signy fa za koa tsy mety sady tsisy raison hodiako gnagny tsy raha afaky baka ny zanako. Adiniky zaho mamontanosy, mamontanosy zany tsy mba mitomagny toujours haut les mains. Aha, haut la tête. Za tsy andeha amboiny simba zao. Fe hody hody avao koa. Hody avao fagny valiko zay sy ho azon-jalahy avao. Vesatra loatra le bagage à main madame. Hariako zany hanao to lambako to. Tony fa avy amy poubelle igny da nareo avao koa voalohany misipina anah tsy manaka any andafy agny détruisez avao. Hosikinao koa aby ty fa tsy raha voafetra anareo ny lambako izy koa ty. Silipoka anany koa fa dimy. De plus manify au plus matevy. Ao mety. Megnamegna asika olo mipetraka pôle nord ragnandria. C'est bon ty le talon-nao madame. Talon de ino? Talon hataoko ino? Sy hitanao bakiraroko fa folo avao koa ho. Du plus fohy au plus long. Da bô fomba manao akory hagnasiako talon. Tsy azoko tolo tahoko. Talon de ino? Talon de bagage madame. Taratasy afaha mangalaka anazy lofa avy agny. Losy angalariny zalahy ambadibadiky ny rideau ho. Nareo mihitsy hitako henaniky nareo faran'izay mangalasy mihitsy. Antiatianareo avao ny tarehy tegna da avy ambadika ao gn'enta tegna angalary tegna. Fa impiry very any taho manao an'io ambo ino taho. Miomana enregistré tarehiko amy magnaraky fenoko lamy aby agnatiny ao. Lamy gilet vaovao tagnanao vao misofoka ao da ria tataky. Ndesy ty talon de bagage ty. Vazaha koa toko magnoroporo agnara avao misy naheno kapiaky de voyage koa. Chut. Zay madame, bon voyage. Bon voyage. Ny billet nareo amin'io fa lafo. Ny taxe tsy fotofoto. Ahivagna taxe koa taxe de sourire. Mba mihomeheza hanao. Sa mila ampianay koa volanao mba asia sourire. Petaho agnatin'ny taratasy lavabe ao taxe de sourire hoe. Da mba mihomeheza amy magnaraky. Manino vao malaky homehy io? Za sy raha mihomehy aminao. Ia koa olo mizaka hoe Tananarivo manary io. Ah, ty lambako ty vatany kay efasy. Bon, lasa za fa zao izy madame. Izaho sy hagneky fihinana pistache amy ro magneno akoho. Intelo ny bevoka aho to fa bo tsy tadidiko gn'andro hoe itiky aho nifoha à 2 heures du matin ka te hihina fringalina pistache. Tonga de zakao hôtesse nareo. Lo voaserina aho hoe da passe le pistache. Ndehana amizay matory. Ny lehibenareo zay mieromeroso fahatany aby anareo mpiasa madiniky tao agnazon-draha. Shh, bye.